Taonan'ny tantara, arahanao isaky ny alahady amin'ny 8:15 alina eto amin'ny RDB. Atolotra anareo anio ilay hany mba zanako. Tantara indray miseho nosoratan'i Rabemila Zoharivola Nomena na R Hasimanitra. Ireo hanome aina ny tantara, Ioly sy Ida ary Liva, miaraka amin'i Arliva, Faly, Rakoto ary Roland Ramanantsoa. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Ay maman Ie. Fa fa ahoana e? Aa, hono a, hmm? angaha ianao tsy nivoaka androany hariva? Tsy salama angaha? Aa, tsy hoe tsy salama fa kamo fotsiny aho. Kamo? Ee. Hatramin'ny oviana koa ny zanako no kamo manao basikety? Tsy dia izany loatra re ry maman fa zao a. Fa ahoana e? Rehefa tena nandinika aho dia tsapako fa mampaditra mihitsy ity manao basikety ity ka dia naleoko ny demission. Ahoana tsara hoe e? Fa ianao ity ve adala e? Mampaditra amin'ny ahoana koa ny fanatanjahantena? Hein? Ka zao anie e. Hein? Hatramin'izay nanaovako basikety izay dia tsapako hoe lasa be olom-pantatra be aho. Fantatro daholo izao jiolahimboton'ny tanàna izao ary lasa mifandray amiko ihany koa. Hainao ihany anefa ilay teny hoe lazao ahy ny namanao dia lazaiko anao ny toetranao. Eny e, marina anie izany e! Nefa na izany aza, mahasoa anie ny miaraka amin'ny hafa fa tsy dia hoe irery ato an-trano ato foana e! Ianao angaha raha miara-milalao amin'ny ankizy dia tsy maintsy miray vary lena amin'izay ataony rehetra e! Anjaranao fotsiny ny mandanjalanja izay tokony hataonao fa izany ny fiainana e! Ka na dia ny teny maloto renesina eny ambony terrain eny fotsiny aza ve ry neny dia efa manimba ny sofiko anie izany e! Hum. Indraindray izany ianao mba milaza zavatra amin'ny fo madio nefa zavatra hafa no andraisan-dry zareo azy. Dia ianao indray avy eo no lasa ohatran'ny code code izany ko! Hum. Tena tsy tiako re e! Tena tsy tiako mihitsy. Tena tsy amin'izany mihitsy no misy ahy. Ka raha izany ange no dinihina ry Stefan dia tsy misy azo atao mihitsy e! Izany hoe ny tontolo misy ny zanak'olombelona rehefa te hanan-kalalahana dia tsy maintsy miezaka manaraka ny toetr'andro ianao. Izao ianao dia haninona fotsiny? Anarany mba tanora nefa fanatanjahantena aza tsy atao. Tsy hitako anie izay olana an'izany ry maman e! Efa milomano etsy an-tokotany aho isan-kerinandro. Manao gym any am-pianarana aho dia mbola inona foana ndraika? Ka izao anie ry Stefan e! Araky ny tenin'ny dokotera dia mila mifandray amin'ny hafa mihitsy hono ianao fa mitady mitokatokana mihitsy e! Ary izany no namporisihiko anao hoe ndana manao sport collectif fa nefa dia asa izao lazainao fa tsy mahasoa anao ndraiky mahagaga ko! Zao ary e! Aa! Raha izay mampalahelo an'i maman dia Aleoko entiko aty amintsika ny namako dia etsy an-tokotany izay no manao volley na basikety araka izay tianay. Ka tsy izany ve moa no tsara indrindra e! Hum! Nefa moa izy tia namanao? Ny ankizy rehetra manodidina anao ahitanao kilema daholo. Ka rehefa izany ary dia isika sy maman no mi-contre e! Doko ty maman mahay baolina ihany ko. Aa! Hafa ihany ry Stefan tanora tahaka ny tena a! Ary ny mifandray amin'olona maro mihitsy no tokony hianaranao fa tsy ato an-trano ihany sy ny hoe ny havana ihany akory no hoe hay ifandraisana. Na dia any amin'ny fianaranao mozika any aza ve dia tsy misy ankizy azoazonao mihitsy e! Tsy misy re ry maman a! Vao maika aza pire. Ary inona ary ty atahoranao amiko, indrindra amin'izany hoe hi-firmer izany? Olona mamaky boky aho, mianatra, manao natation, ny ordinateur-ko koa nge akama tsy mahafoy e! Eny e! Dia olona efa manao an'izany rehetrarehetra izany ve dia mbola lazainareo hoe fermé foana e? Hita maman tsara ihany koa ireny ny résultat-ko any am-pianarana. Ka ara-tsaina anie ianao mivelatra e! Ny ara-batana koa torak'izany. Ny ara-panahy moa dia diso tsara fitondran-tena loatra koa aza ange e! Ka inona ary no mbola hi-procher-n'i maman sy ny dokoterantsika amin'izany e? Misy ankoatra ny vatana sy ny saina ary ny fanahy angaha? An? Nenareo mantsy dia raha tsy manaraka tanteraka ny fomban'ny tanora amin'izao fotoana izao dia hoe fermé. Izao ary e, rehefa hoheverina ho tsy mahasoa anao ny minamana amin'ny lehilahy a, dia misakaizaha indray amin'ny vehivavy e. Eh, anao sipa zany hoy maman, ko raha tsy inona ko. Fa angaha kosa vao hoe namana vehivavy dia hoe sipa e? Ny zava-dehibe anie dia ianao manana namana tanora toa anao mba hiresahanao sy ny hoe mba hamborahanao izay mety ho olanao na hoe hizaranao ny hafalianao fa Tsy faly fotsiny hoe manana ahy eto an-trano eto e! Tsy azoko mihitsy ihany izay eritreretin'i maman ty ka. Tsy ankasitrahanao izany ny nandraisako anao hoe ho namana sady reniko hatramin'izay? Tsy izany mihitsy ry Stefan a! Tsy haiko ny milaza azy e! Izao re e! Tiako ianao tia ahy. Mba manana an'iza ankoatra anao intsony koa moa aho anefa e! Nefa efa ary saina anie ianao izao e! 17 taona izany angamba tsy azo lazaina hoe zaza loatra intsony. Ka noho izany an, tokony mba somary efa mihataka kely amiko tsikelikely ny fitiavanao manontolo ary manomboka ho tia miaraka amin'ny tanora toa anao ianao. Azonao izany? Eny e, azoazoko ihany na dia tena tsy azoko tsara aza. Nefa tsy hitako ange izay vahaolana azo entina amin'izany e! Za tsy dia tsy dia tia mifandray loatra aman'olona, ny ankizy rahateo tsapako tsy tamana miaraka amiko ihany koa. Ary tsy misy ilako namana loatra satria araka ny soratra masina dia tsy irery ny mpivavaka fa manana an'i Jesoa sakaizany. Tsy laviko anie izany e! Nefa matoa isika natao tety ambonin'ny tany miaraka amin'olona marobe a, dia mila mpiara-monina sy ny manodidina isika. Izany rahateo ange no nahatonga ny Tompo nanantitrantitra ny tokony hitiavana ny namana e! Tsy hoe tiava ahy ary aza miraharaha an'iza n'iza ankoatrako. Fa za angaha moa tsy tia ny manodidina ahy ka? An! Lazaiko maman tsara fa na ireny jiolahimboto be ireny aza ange tiako satria olombelona tahaka ahy ihany koa e! Ary na ireny vehivavy manany any ahy ireny koa fantatro fa tsy mety ny ataony nefa tiako izy satria anabaviko na dia mbola mpanota aza. Hitanao izany? Satria ianao saro-kenatra loatra. Satria ianao tsy mba toy ny namanao rehetra dia any anin'olona fotsiny ary dia zany izy hoe vehivavy no manany any anao. Zany ve dia efa mampiseho sahady ny tsy fanajan'olona anao e? Satria ianao a tsy mba miseho lehilahy ho sa- hoe lehilahy mihitsy fa tena hoe sarim-bavy zany e. Sarim-bavy? Ehe. He! Tsy tiako ny tenenan'i maman an'izany a! Ka izany anie no marina ry Stephan e! Ary raha te hiala amin'izany ianao a, dia misehoa lehilahy amin'ny sisa, ka dingana voalohany amin'izany a, ny fiarahana amin'ny ankizy toa anao. Oadray, hay ve raha Eric ity e? Ary tena tsy saika tsy fantatro mihitsy lesy ialahy, tena marina moa lesy. Fa ahoana ary zany, aiza ary ianao zany ra Fabien? K'aiza daholo ny akama, aiza daholo? Zao lesy e, an'lah zao zao miverina amin'ny boss zao ndray e. Ka tsy aleo ihany ve kosa lesy ny boss a? Sa hozy toi, hafa ihany anie ity mihaona amin'ny akama e. Zay aloha e, zay zany lesy nandritra ny herinandro tsy nahitana atao mihitsy. Zay rahateo moa lesy tsy nandeha nanao vacances fa dia tao Ambovo tao foana dia niheno hoe ny tsy hita hoe. Itovizana io ry akama, itovizana, iraisana daholo io, dia lozana mihaino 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 rabofo eo fotsiny sy ny corvée lava ao an-trano. Zay mihitsy anie no tena tsy reveko mihitsy e! Ary izy mahita anrahana an'lah foana amin'io a! Vao hita mipetrapetraka ialahy dia ataovy itsy e! Dia ohatran'ny tsy mba vacances mihitsy ny bandy amin'izany. Ah! Rapasitera marina re! Ahoana Rapasitera? Manao ahoana nareo roalahy? Zao ihany lesy e, zao mbola devoly lava rambo zao ah an! Marina mihitsy zany kôzina Stefy zany, mbola difotry ny fahotana lesy zao Rapasy a! Zany! Ka rehefa izany dia mba miovà e! Mibebaha fa efa akaiky ange ny fanjakan'ny lanitra e. Ka ivavao zay ary e! Zay mba hibebaka e a! Tena kôzy zany e! Mba mivavaha lesy ho anay mpanota mba hiova toa ohatran'ny lahy ny bandy e! A! Eny ary e! Eny fa hivavaka ho anareo aho nefa tsarovy fa Andriamanitra anie tsy manampy an'izay tsy manampy an'ny tenany e! Tss! Ok fa voaray rapasy a! Fa ahoana tokoa aloha ny fijerinareo ny tany amin'izao e? Mba ok ihany sa hein? Milay lesy elah, sao lah vao tena olombelona. Elah kony anie tsy hanao an'izao raha tsy efa fantatr'elah hoe milay elah a! Zay aloha e! Fa ny blème fotsiny an, de ty critique an-dRabôfy isan'andro ty! Rapasy koa main zany hitako efa nisy sira be mihitsy am'zany tsy. Ka zao kosa ve mba tsara aminareo ka an! Ohatran'ireny gangster be ireny sanatria ny vava. Tsa eny lesy e, zay anie gangster e! Fa ialahy sady beau gosse, mihaja, ohatra tsara mihitsy, azo alaina tsara anie ialahy, azo alaina ohatra tsara ialahy. Aha, tsy hoe izany kosa anie le izy e. Feta kosa rangaha fa zany ny dikan'ny tenin'i lahy teo a! Tsy olana zany ry lery a! Ary ialahy no efa mpiasa be voton'anatra any ka zay omeny la morale isaky ny mihetsika, mazava amin'lah zany e a! Marina mihitsy zany kaozin-dRafaby zany e, hita f'zany, ohatran'ny tsy mahay miteny mihitsy lesy io vavy io raha tsy hanaratsy ny hafa foana. Ialahy no efa vonona tsy hanararaotra ny androm-piainana mandalo, zay revo mibandy reto zao, tsika rain'lah, tsika rain'lah foana. Ka marina anie hoe amin'ny andro fahatanoranao dia ataovy izay sitraky ny fonao ary mandehana amin'izay rehetra jeren'ny masonao e! Nefa ny tohiny hein! Aza tonona hoe nefa tsarovy fa hoentin'Andriamanitra ho tsaraina ianao. Tss, zay lery mandalo amin'ny afo fandiovana rehefa maty a! Ary na ohatr'izao aza zay mba mba mazoto mikôfesy ihany anefa sao de sao raha mihevitra e! Tsy tapaka miangona izao bandy izao isaky ny alahady. Aza mifanena soratra masina amiko mihitsy ianao na Tena kely aza. milay lesy zany kôzin'lah zany ra Eric a! Ary raha tena mpivavaka ve lah ra Stefa de hanao zay maha-fotoana ny bandy akaman'lah isan'andro isan'andro ohatran'izao a? Azafady ary re raha nanafintohana anareo ny teniko e! Saingy raha mba fantatrareo nefa fitiavako anareo anie no nanaovako an'izany e! Tch! Zay lesy tsy mila moral, moral foana ny an'lah. Ny ataon-dRabaofy sy Rabainina any Ambovo lesy efa tsy hitanay izay hanaovana azy. Elah koa ty mbola miseho mananatra be ty. Ary zao ihany ny kôziko amin'lah a! Mahay ze lahy miaina fa raha ze lahy io tsy ampy ahonga amin'ny bandy ndray mandeha. Hain'lah zany ary aza aty aminay ialahy mampiatra sermona ny anaran'lah tany amin'ny lisany tany fa tsy mandaitra zany e! Mazava? Eny e, mifona letsy a! Avereno aty amiko ze tsy mety nataoko. Ah zao e, mianara mihitsy ialahy miaina Rastefa a! Lozan'izay hevian'ny fanafintohinana anie Tsarovy tsara izay tenin'ny bandy gangster teo izay. Tena marina izany e. Voltaire Eric a. Aiza ny zandry e? Ahoana ohatran'ny mamofompofona tsisy maizina hono isika androany a? A? Ngeza ndray ny kôzy an'izany, Ka iza efa hoe ndray? zany fenao koa ny ohatran'ny tsy mino ny bandy mihitsy e, a? Ka iny ve lesy no tsy tonga eo tsy efa fahagagana? Tsy ao amin'ny parking ao nga le descente sisiny Ka lery tsy iny? tao amin'ny tiana anao iny izy androany e, mazava ho azy zany fa tsy hampianatra antsika koa izy. Mety mbola tezitra koa ngamba ingamako, aleo mihitsy koa inona nga tsy tonga aminy fa tsy. Fa hono hoa, Iza no resahanareo zany? Ka Monsieur Ragustave lesy fa heverin'ny lahy fa iza ndray ah a? Hita mihitsy fa tsy le ty koa angaha ohatran'ny mbola tsy ao mihitsy ah! Avy niresaka tamin'i Dena ndray ngamba lery iny matoa mbola tsy tafaverina eto ambonin'ny tany tsara an! Tena marina izany tenin'ny lahy izany a! Ahoana marina tokoa lesy ny aminareo sy Diana reto a? Ah, tsy any izao ny resaka ka. Humm, hay kosa efa manana secret tsy zaraina amin'ny namana intsony Rastefa an! Ok a! Milay lesy kanjo neny Rasteva fa eo ve lesy hilaza ny marina eo tsy androany maraina ihany dia halaza be ny tantaran'ny lisany eto amin'ny tanàna e. Diso nareo raha mihevitra anay sy Diana ho miaraka ko. Tsa! Eny ary ty manafinafina ity Rastefa, tsy mahamenatra lesy zany fa lalam-piainana zany a! Eny e, fa zao ry zalahy a! Hay ve aloha maizina no iantsoanareo an'ilay prof malagasy iny e? Angaha lisany na fotsy aza moa mahay noho izy ka. Zao zandry a, rehefa tsy mifanaraka aminay lesy de zany no alehany a, tantarao azy tsara hoe mbola ataony alika sy Rafabien mihinana ny anganonao hono ianao hoe fa de Zay mihitsy ry latsa, aza misy andatsahana mihitsy zay teny zay, ka tsy aleo ve lesy mipara Eric rehefa izany e? Enga anie ka haharitra ray volana mihitsy ny hatezerany amin'izay. Aleo tsy miverina any aloha any e. Ô ry zalahy, ny Malagasy anie ka matière de base tsika e. Tsy ô Rastefa, na matière de base io na matière de bisou tsy raharahanay e. Tsy hanomboka indray mantsy ny sermon-n'ny toit io an. Andao lesy dila fa aza miady hevitra amin'ny eo ny anio ve tsy zany foana. De mbola miverina eto zany aloha tsika amin'ny folo manao français indray ry zandry fa sao de. Oay leity ary zay tokoa trano gaigy. Andao rangah kôzina dôly reo sipa ireo hoe tsisy français de mipahany folo de a mirava maina ny tsena. Kôzy mety zay e, zay no tena hevitra mety, nefa ve Rastefa tsy haningana eo ndray ve io de. Zay ndray zao le manahirana, lezy koa ne lesy tsy milay mihitsy fa tsisy firaisankina mihitsy e, Tsy hita hoa. tsy maintsy misy maningana foana. Ka DS ange tsika androany sao dia adinonareo ry zalahy e! Hay tokoa moa! DS ve androany Rastefa? Eny hoa! Misaotra an'i Toi aloha nampatsiaro e, fa tsy diso safidy ihany Diana rehefa nodinihana ko zay. Efa hoe tsy Efa hoe tsy misy an'izany Diana Diana zany hoa! Eo dia faly handrangitra eo fotsiny indray le ty. Andoha lesy andeha fa tsy maintsy miverina izany amin'ny foloko raha tsy te hahazo dongo be ohatran'ny rain'i Dedo alako. Ah, izaho koa nge le tsy hiaraka amin'ny lisany e. Hanao belote any ivelany any ity zay fa tsy tsy hanatra any amin'ny biblioteka akory Rastefy e. Eny e, izaho koa nge mba mahay belote e. Maninona tsara? Ty paozin'lah ty ve lesy ohatran'ny tena tsy milaiko. Somary vao aloha ny tablier an'ilay sao de lazain'ny zalahy hoe prof eo lah ka mandositra ny tary raha vao mahita antsika eo a! Ka nga io misy hevitra e! Ity pataloha velon-drirana ity angaha azo atao ahoana e? Sady zay lobaka misisika mihitsy no ao anatiny, aiza ve lesy ka ohatran'ireny hanao culte isan'andro ireny lahy le. Tsy olana lesy zany avoay fotsiny lobaka de tsy quoi! Ary amin'ny manaraka aza manao ohatran'izao intsony raha te hiaraka amin'ny bandy fa ohatran'ny mahakodikody be zany mijery anareo a! Eny ary e! Tsy hitako kosa aloha izay maharatsy an'izao fitafiako izao saingy rehefa izay moa ny condition de ao fa ataoko e! Ka izao e, tsy atao eo imason'ny lahy hatramin'izay nefa zefa be mihitsy izao paozin'ny lahy izao zandry e! Efa Zany ve? hita fa marina mihitsy zany, ohatran'ny hoe elah indray lesy no mpianatra. Nefa rehefa zao moa maha lezy an'lah atao ahoana fa de tsy koafa ndao zany e! Ah, zay aloha iny e! Fa raha izao no tena cool amin'ny eritreritr'ialahy de reveo milay fa tsy tsy mampiova revy zany ry zandry e! Fa zao kosa Rastefa a, ah. Zao no ataovy ao an-dohan'lah. Eny hoa. Marina fa zava-dehibe ny fivavahana, zava-dehibe ny fianarana nefa tsy latsa-danjan'izany lesy ny revy a! A! Maman! Hein? Ah, mbola tsy voasasa angaha moa le jean-ko iny? Ilay jean-nao ahoana koa e? Fa le jean fanaoko iny re ry maman a! Ianao koa. Fa manana jean firy ary aho? Ka iza no mahalala na blouson jean na short jean na inona no tadiavinao ko? Vao omaly ve ny nanaovanao dia voasasa sahady kosa e! Oadray, dia inona indray ary izao no anaovako? Pataloha hafa re anaovana fa ianao ity koa ohatran'ny hoe tsy manana afa-tsy iny jean tokana iny ianao, iny foana no anaovana mandritry ny herinandro. Ka iny re no tiako e! Sisan'izay pataloha manirikiry be daholo ny aoko. Hafa indray izany ko! He! Ela ny ela ka nanirikiry an-janako ny pataloha velon-drirana. He! Misy fivoarana tsara izany ka! Hum! Inona ary izao no anaovako fa mahamamo koa ity ilaozana miresaka fotsiny io. Eh, ireo jegoinareo aloha re anaovana androany fa hividianako pataloha araka izay tianao ianao rahariva. Izany e? Ein, ianareo koa rahariva tsy mianatra raha tsy diso aho e! Ay! Sa tsy mety izany? Mety izany ry maman. Dia misaotra. Izay mihitsy ange no tsy hahafoizako an'ity maman ity e. Eh, fa hono aho aloha e. Aha. Fanontaniana fotsiny ity fa tandremo indray sao dia tezitra eo indray a. Mba iza loatra no maharevorevo an-janako any am-pianarana any ka nahatonga azy hoe hihetsika tampoka toa ohatran'izao? Hein? Zay indray. Ko raha tsy hoe raha vao mba miova kely aho dia m- Asako. ohatran'ireny olona hoe tsy dia misy antony ireny foana ko. Ataoko inona koa e? Ataoko inona koa an? Eh, eh, tena tsy mitovy amin'ny rainao mihitsy ity ianao ity ka. Fa mba inona tokoa hoa no mba irin'i Stefan atao rehefa lehibe e? Hein? Tena mbola tsy fantatro mihitsy. Raha mba siantifika aho izao, mba nanao pilote ohatran'i papa. Inona? Ratsy izany Stefan a! Ohatra e! Ary izay adala tokoa no toa an-drainy a, hoy ny fitenenana izay. Humm! Isika izao ary izao voa mafy mihitsy amin'ny maha pilote an-drainao. Hitanao izao tsy firaharahian'ny vady aman-janany izao, vokatry ny hoe raha vao mahita akanga tsara soratra dia ilaozany tsika. Izay ihany koa mba irinao atao izany? Ah, dia i maman izany mihevitra hoe raha tsy pilote papa dia mbola tsy nisaraka nareo sy izy? Nga efa nisaraka ary aloha ka inona moa no namakiana loha amin'izany e? Hey! Resaka mandany jiro izany Stefan fa ndeha ianao miomana sao dia tara eo indray ka. Hiafafio fotsiny aloha ny jogging androany fa ataontsika miha mikata kely mihitsy ny zanako rahampitso a. Ah, Hum, aza ok. matahotra rahampitso. Ok re maman. Petrapetra lesy Rastefa fa aiza ny dia hijorojoro fotsiny eo lah. Ka za anie tsy hanao fa mba hijerijery fotsiny e! Tsy mavoramea mantsy fa belote ihany no tena spécialité-ako ko. Aza manao an'izany ho'a lahy fa tonga dia tairo e! Aiza lesy dia zay telo mitsam irery no hifanandrana eto a! beloty aza voan'ny lako. Dia ambakan'izany ve lahy amin'ny rami? Izany hoe ka ataovy beloty aloha jerentsika ny degré-ny. Za koa mantsy efa mba pro amin'io resaka io ihany fa aleo mba mitsapa fahaizana kely e. Tss, elah indray aloha de ataon'i lery mirehitra amin'io beloty io elah. Zahay mitsamy anie ka efa leoleony mihitsy tamin'ny herinandro iny e. Saona lesy Rastefa? De ty. Sy efa nanao izay ahafahany ihany lesy raha Eric fa de ao e, tairo e. Tairo ary e, tairo fa ny aty koa tsy mitsatsaka e. Etsy ranamana mipetraka. Eny e, ka ohatrinona ary aloha ny fond e? Ny ahy dia efa atao kelikely satria fantatro aho fa ho resy aho aloha e, an! Ka maninona koa moa ny ahy zany raha toa ohatran'izay ihany e? Sady hitan'ny lisany, aleo misoroka aloha toy izay mitsabo e! Fa angaha moa misy vola izy ity? Oadray le! Ko raha tsy be loton-jaza ko tsy misy saosy amin'ny ahoana ary? Raha izay dia aleo ihany aho hiala ka! Aleoko lavitra tonga dia manome vola anareo toy izay hilokana. Ahoana koa ary izany pasin'ilay ty izany e? Tsy reveo amin'izany letsy fa zay ny reviny lery a, zany koa ka hakana lahako be. Tsy ohatray le le beloty tsy misy saosy amin'ny ahoana ihany ary izy ity. Afa mitohana indray zany pasy zany fa tena ohatran'ny mbola tsy fandre a! A? Ka tsy ho very maina ve lesy ny fahaizan'lah raha tsy hitadavam-bola le izy le? Tsy mahaory azy e vola e! Afo indray zany k'ty. Ka mba omoy sombiny ihany ary ny tara e. Zao rangaha anaovana azy e. Aleo tsy asiana fond zany fa aleo Rastefa zany no mba miantoka tsaka sa tsy mety zay ozy Lisa e? Ok rangaha, tonga zay mihitsy e, zay le kôzy. Sady mba hiarozena an'i lery amin'ny fidiran'i lery ho isan'ny akama koa nama fa tsy. Eny ary, Raha iny indray aloha dia hividianako nareo ka! Tena olombelona lesy elah zany. Ny vola hono mantsy no maha rangaha a! Hum! Mampianatra lesona indray Rapetera a! Sao mba mihevitra ho tena bado mihitsy ary ianao ity Rafaby a! Mbola omeko citation maromaro sady matomatotra mihitsy toa raha mitady. Oh lesy a! Raha dinihana anie zany de za mihitsy no tena dongadonga e! Hum! Aa! Elesany koa lesy miady hevitra amin'ny zavatra tsisy dikany ery izany fa zao a! Ny ho vidiana amin'ity saosy ity zao aloha no tokony eritreretina fa mandeha fotoana nama, tsy ela be fotsiny eto. Zao atao e, tonga de vidio izay mahazatra fa inona ary ny olana amin'izany e? Manan-jandry betsaka aho mba hisahana an'izany a! Hum, zany ny an'lah Faby fa de mba hitondray soraha koa lesy ny tara e, an, tondray soraha any. Aleo re andehanako fa izany avokoa ka de hifanjananareo eo e! Tena mahafatra-po mihitsy ity zandry kely malalanay ity an! Milay lesy ataony nenay. Aza adinoina ny Milay sorahako izy e. zandry fa ny mahazatra fotsiny atao betsaka, aza adinoina ny sorahako an, zay ihany. Fa ahoana marina moa iny akamalesana iny ry izy mitsamy e? Aiza ny dia sady tsy loka nefa bandy ohatran'ireny ihany. Tss, zaza vao mianatra mandeha ve lesy dia ritaritaina loatra aloha fa aleo alamina tsara izy a! Vao tamin'ny herinandro aloha iny ery niaraka taminay teto e! Zany e? Aha! Fa nga tsy hoe miara-mibôsy amin'ny lisany izy iny? Eny e, miara-mibôsy aminay le adala, nefa hatramin'izay de fampiolonolona teny fotsiny satria tsy mitovy ny longueur d'onde lesy e! Fa ny tena mahagaga anie ity de satria tamin'ny herinandro kosa de tsy hay izay nahazo an'i Lery tany e! Ohatran'ny hoe le dala zany ohatran'ny hoe te hiaraka be aminay tampotampoka zany e! Nefa lery talohan'izay raha mba bandy kritika tena mahatsiravina mihitsy. Zany e? Sao de mba misy zavatra kandraniny kosa ary eo e? Tsy henona koa lesy ny kandraniny iny eo a! Asa, iza no mahalala raha te hipoaka an'i Joba alisany izy na de fa avy nanapoaka de manambitamby aty e! Zany hono le ty raha Eric e! Tsy mahafantatra an-dra Stéphane marina le ty a! Sss, mangina aloha lisany, mangina lisany fa ty tany ty lery mahavesabesatra izy zany a! Oay le ty e! Fa inona ty nataon'le bandy ty le aza? Ary toa tena ohatran'ny zava-pisotro tsotra mihitsy zany entin'lah zany fa ohatran'ny tsy misy mafana mihitsy. Hay le! Limonady ve lesy, limonady? Classico cola no nentin'i lery tena bandy tsy manjary ty. Tsia! Tsy misy vehivavy mikavina koa ve na farafaharatsiny ny labiera? Ka za ve mahalala hoe toaka no tadiavinareo ko? Mampalahelo lesy elah, tena tsy izy mihitsy. De voan-dra Stefan ndray aloha ry zalahy marina tsy de ary ny sorahako aiza? Aiza ny sorahako ry zandry e? Tonga lesy de mandeha lah fa aleo lah miditra voalohany e. Fa maninona kosa raha miaraka ry zandry Ka fa zao tsy. paoziko zao ve no hitan'ny paofin'i lery io avelany eo a? Ka iraisana io fa tsy inona ary no atao eo fa Esory andao. fotsiny rangahy ny kavin'lah de anaovy ty casquette ty de tairo fa inona ary ty adinao ty? Lany fotoana nakaty fotsiny raha tsy ahitan'i lery akory. Ndana ve efa notsindriko ny sonnerie fa ianao kony ary ahoana ary ianao ty? Oadray le! Avia aloha fa inona ary ty e? Samy tsy misy saosy hiverenana anie zao tsika mitsam raha tsy manaiky le ty ka tsia ahoana ary mifanilikilika ohatr'izao Mangina amizay elah fa toa iny ohatran'ny misy olona tamy. Olo ty e manja anie izy zany e. Iza tadiavinareo izay ry tovolahy? Manahoana tompoko ô, tsy zany tompoko fa zay mitsa- zay roa lahy zany de naman'i Stéphane e, ary saika hitady azy raha ao izy. Ao izy ka, andraso hijety fotsiny a! Mba ohatran'ny mahalala fomba ihany ve aly ty a? Fomba fiady daholo zany zandry e, manja kosa iny aloha raha iny ny baofin'ny adala. Stéphane, misy mitady anao io. Tena ry zalahy zay. Haingana ianao fa miandry ny zanak'olona e! Ary toa ilaozanao mivandravandra fotsiny. Ka zao anie ry maman e! An! Misy problème kely. Inona indray e? Ka ny hahatongavan-drahalahy ireo dia nitondra ahy handeha any amin'ny boaty androany hariva. Ka maninona ka? Fa angaha alina be izy izany vao mirava? Hum, tsy fantatro. Ka na alina aza moa maninona e? Sa matahotra irery ianao? Tsy hoe izany fa tsy te handeha amin'izany mihitsy aho ry maman a! Nefa sarotra amiko ny hanazava azy ireo ny antony, sao dia hanenindra lahy eo indray ako. Ka inona kosa ary ny antony tsy handehananao e? Zany koa ny endry maman dia anontaniana. Fomba ahoana moa no hidirako toeram-pandihizana nefa olon'izao tontolo izao daholo anie ny mandeha amin'ireny e? Ze indray mandeha ve ry Stefan dia haninona? Aza dia tery saina loatra hoa, sady ny namanao ve efa tonga haka anao dia disoinao fanantenana fotsiny? Eny ary re fa handeha e. Ela ny ela ka nahita an'izay hiditra boaty ity Stefan. Fiainana daholo re zany ry Stefan a! Fantaro ny zavatra rehetra ary azony mafy izay tsara e! Zay ihany. Ka inona ary araka ny hevitr'i maman no tsara azoniko any amin'ny toeram-pandihizana ka? Kii! Nahavoaka an'le prof ve lesy isika nony farany? Sady zay tsy vitan'ny navoaka fa mbola nahazo tonga ihany ko. Inona ary ty mahazo an-dRastevy ty, tsy mampiova ny naotin'ny lahy lesy zany fa aza be menomenona eo ah! Tsy maintsy mbô lehilahy ihany no loha laharana ato amintsika fa aza matahotra hoa ianao fa ianao koa Eny ohatrany e! tsy. Nefa heverin'ny lahy ho moramora ve ny hanazava an'io zéro io an-dRabofika? Sady zay tsy matematika na fizika fa anglais mora kely iny ve lesy? Izy amin'izay mba hotesse de l'air ihany. Ty Rastevy ty koa rangaha tsy tsy hitan'lah mahita foronina foana lah ty, zay aza lesy zao tsy azo moyenne, tsy mikiretika. Ka hadalana ny an'lisany e! Angaha rehefa revy de revy fa tsy asiana teknikany izy ity e! Ohatran'ny marina ihany zany kozin'lah zany Rastevy a! Ny fianarana tsy atao ambanin-javatra nefa ny ditra manaraka ihany. Tena hafa tokoa lesy zany toe-tsaina zanaka pilote zany na de samy mirevy ohatran'izao ihany zay an! Ny revy atao fa ny fianarana fianarana e! Ary aza manadrohadro eo koa lisany e! Maha krizy mihitsy izany marina a! Ambaraky ny efa omena sopapa ve lisany de mbola mitaveravera ihany ko! Tsia, lizy teo anie ty nataon'lah tamina taratasy ngeza be loatra ve lesy de tonga de kobondra be ki le izy le! Rafaby koa am'zay maika de maika ohatran'ny tsy aiza lesy no tsy rakaka raha le rakatra avy hatrany anie iny e! Ny any efa efa voadika kalamina tsara milay be Ianao mihitsy. kosa rangaha aza mifanilikilika eo fa ianao mihitsy no diso a! Maninona zao raha avela handika aloha vao nalefa tany amin'i Nathalie iny a? Hum! Tena tsy reveko mihitsy ireny pasin'ny lisany ireny fa avelako eo lisany amin'ny manaraka. Le prof koa amin'izay de tsy mifidy fa de voaroaka daholo na ny nanome na ny naka. Ary Nathalie nefa izao nahazo 20. Rastefa koa moa be menomenona. Zany no izy e! Ka ianao koa ny hita mihitsy hoe tsy zatra mahazo naoty ambany e! Ambaraky ny efa va- tafavoaka aty amin'ny rivotrivotra aty mbola mimenomenona ihany, tsy mba faly ery nahazo rivotra. Oty e! Iny le sipa tediavin'i Lala Fabien, iny. Oay letia iny tokotrany, aleo lesy antsoina. Ary mbola tsy hitako indray izany a. Iny tokoa ary ny an'lah fa manatona le. Hendry zandry e. Tonga rangahy de okay avy hatrany izany ka inona indray ary ny dikan'izao a? An? Zahoana Rafaby a? Tss, tairo soraha kely aloha Rasteva fa tss. Hitanjira eto fotsiny ve ny akama? Tsika mitsama zany de eto fotsiny. Ka maninona moa raha mivoaka any ivelany mihitsy de mamely py e? A? Tena cause vrai zany hevitra Hay mihitsy io. rangaha! Aleo Rafabien adaladala sipa eo izy fa tsy tsy ho afa-po amin'ny fitiavana eo mihitsy lery io e. Zany hoa! Lasa lesy zay Rafaby fa mahaiza ialahy mi-frappe a! Poince avy hatrany io fa aza matahotra elah e! Bonjour Eric. Ah, manahoana Sabrina? Azafady aloha fa nampiandry ela anao a. Ah, ah, vao teo mihitsy aho no tonga ka. Fa inona marina no tian'i Sabrina kôzina no toa naka fotoana manokana ohatr'izao mihitsy e? Ka fomba ahoana kosa aza no ahitako anareo raha tsy fotoana manokana toy izao e? Zay aloha e. Fa angaha aloha nareo tsy mibôsy androany hariva e? Mibôsy fa mingitrika e. Tsy revenay fotsiny le prof dia naleonay ny dilako. Zay koa aloha mety e. Ka ka ahoana e? Inona ny vaovao sy ny maresadresaka? Shh! Momba an'le namanao iny no tiako resahana ry Eric a! Namako iza ry Sabrina? I Rafaby ve? Aa! Le ohatran'ny vazahazaha kely iny e! Metisy mihitsy angamba izy iny raha ny fijeriko azy an! Hay ve! Rastefa? Ah! Rastefa kay ny anarany e! Fa inona no mahafatifaty ny sipa rehetra amin'ny adala iny e? Tsy tsara, tsy ratsy, tsy lehibe, tsy kely fa taratara amin'lery daholo. Ka izy kosa anie beau gosse ry Eric e! Ah, zao bandy zao koa angaha aminao moa ratsy aminao zao bandy zao? Inona ary ty? Fa zao e, Ah, ohatran'ny tena mba ampidiro amin'iny ary ry Eric raha mety a! Ka maninona moa fa tonga de manatona azy rangaha mora ny resaka fa ianao koa tsy. Ka ohatran'ny mbola tsy tena haiko ange ny toetrany e! Tsy zao e. Cool ihany lery aloha e! Fa izy an, be saosy an! Fa de manampoiza kosa aloha amin'ny fampirafesana an! Permanence e! Zay. Sy quoi zany e! Sy izy koa anie doubleko amin-dRapetera ihany ka mba samy ifanaovana izany e! Oadray re! Fa angaha. Aa tsy hoe hisaraka akory izay fa tsy reveko intsony ny pasiny e! Fa ahoana kosa ary izany re? Aa tia tena loatra i Petera e! Zay aloha e! Izany mihitsiny! Roa taona izao no niarahanay an, nefa zao vao miratra ny voamasoko. Imaginenao kely ange hoe nisy zavatra tena nanahirana ahy mafy dia mafy mihitsy an, nefa tsy hita lery rehefa nilazako an'ilay izy fa dia navelany irery teo aho. Zany kosa ve dia mba tiako hozy izy ianao e? Rariny aloha izany e. Tokony tsy hifanary mihitsy ny fotoan-tsarotra ko. Ka izany daholo kosa anie aloha ny fomba ny bandy rehetra e! Sady efa mankaleo koa anie izany e! Aleo angamba miova kely kôzy hafa tsika fa tsy tsy misy azoko lazaina momba an'izany e! Fa zao ry Sabrina a! Miomàna fotsiny ndry raha te hiaraka aminy fa lery anie mbola bedin-drabofony e! Ahoana koa izany? Fa firy taona izy iny e? Tsy vao avy nandray 18 taona teo ny adala raha tsy diso. Kôzy ve? Kôzy zany e. Nefa tena maharoroka an. De mbola tsy nidekoso mihitsy zany iny lery iny e. Tsy tsy problème Rastefa aloha zay zany e. Ay kosa. Mifanaraka amin'ny solafan-dry zareo gardien fotsiny izy de de lasa zao. Kely mahavita be kosa ko. Ka nahoana kosa ary izy no tsy tapaka mikosoka mihitsy e? Dia hahita lainga ho foronina isan-kerinandro ve? Lery aloha, lazain'i Lery hoe membre amin'izany club ana basket izany hono Lery, de tsy maintsy manao entrainement isaky ny alarobia hariva rehefa sabotsy tontolo makany amin'izany cousin an-dry Lerony izany e, zany. Hevitra koa izany marina. Tery tena. Dia ahoana kosa aloha raha manontany ny cousin-dry zareo ny bofiny e? Ka le cousin an-dry zareo koa ne tara e. Ah! De milamina ny resaka. Fa raha tratra ny bofiny miaraka aminy kosa aloha tantara manga. Kozy ve? Oay Tsy koa zany e. Ny fitiavana koa ne raha tsy angalingalarina toy izany tsy misy tsirony e. Eny ary e, zay e. Mba sususira any aloha zany ny momba ahy e! Zany an! Matoky anao ra Sabrina fa ataontsika io an! Mba iza loatra ary ity Sabrina ity? Hum! Tena tsy azoko an-tsaina mihitsy. Efa niara-nandihy taminao intelo aho fa tsy haiko na tadidinao na tsia. Aiza moa no hatadiavako an'izay vehivavy rehetra niara-nandihy tamiko? Ary raha sipa milay koa ve ianao ho navelako mora raha tsy azoko? Matoa tsy niaraka taminao dia efa misy dikany izay e! Nefa araka ny tenin'i Eric dia mahafatifaty mihitsy hono izy izao. Eny e, ho hita eo ihany. Raha sipa milay ihany ve ho avotsotra koa nefa efa manantim-potsiny izao ko. Amin'ny lafiny iray aloha, hum, tsy reveko loatra ilay sipa mikaoty bandy e. Midika izany fa zakam-behivavy ianao raha ny tenin'i maman. Esy aho ery maman e. Raha mba fantatr'i maman mantsy fa tsy Stefan hendry sy tsotra intsony ity zanany ity fa Stefan maditra sy be tsara velatsihy. He! Tena efa tafiditra ao anatin'ny tontolon'ny revy tokoa ity niafaran'lah ry Stefan a! Tsy mahay miaina raha tsy misy sipa. Ary dia mifoka no migoka no miloka e! Izany rehetra izany dia tsy misy fantatr'i maman satria voasary ny fahaizako. Hum! Ary maman ihany koa anie no nahatonga an'izao e! Notoroana hevitra aho hifandray amin'ny ankizy ary tamana ka tena tsy te hiala intsony. Humm. Dia atao ahoana koa re Nadine kely raha toa ka raikitra ihany ny aminay Sabrina e? Humm. Mbola tsy azoko sarahana mihitsy iny fa mbola mafana ny fiarahana ko. Zao e. Alamina tsara fotsiny ny programa dia lasa izao. Ee. Fa fanantenana tsara aloha dia ny fahavitan'ny carte d'identité nationale. Vao azoko io a, dia tena hakana permis. Ha! Dia omeny maman à la disposition-ko amin'izay ny daba rehetra. Hafa ihany mantsy le misy daba fa amin'izay mba afaka anaovana pointe ankalalahana amin'izay ko. Tena gaigy be koa ireny natao hatrizay ireny. Avoaka mialoha any ivelany daba dia avy eo misaoty varavarankely rehefa amin'ny 11 alina ary dia iny ny dila. He! Amin'izay dia tena tsy kobon'i maman mihitsy tokoa ve ireny? Sa tena tsy rarahiany tsotr'izao? Fa raha vao mahazo kara-panondro eo kosa aloha dia tsy rarahako intsony n'iza n'iza hikozy e! Efa mahaleo tena koa ny bandy, tsy azon'i maman didiana amin'izay tiako atao intsony aho. Oay! Hay maman a! Fa inona ity loza nafitsokao ry Stefan a? Huh! Vao hitako niseho télé teo nge sarinao fa hay ianao ity nirotsaka mystère any am-pianarana tany? Ehe, nirotsaka ary dia lany. Fa, fa ahoana? Oh ry Stefan a! Dia inona ny tombontsoanao amin'izany? Inona no mahafaly anao raha deraderain'ny olona ianao fa tsara tarehy, hein? Ohatray le! Mba malaza re ry maman a! Mba vedety amin'ny Bocaux Cité ka misy ohatr'izany indray ve e? Inona ary ity? Tena niova mihitsy ianao ity ka! Raha izao no ataonao a, dia tsy hisy hafa-handray anao mihitsy ianao. Hanahaka an'iza aho? Hanahaka an'iza indray moa aho raha tsy hanahaka ny raiko e? Eny e, lehilahy lehibe ianao ry Stefan a! Tsy hahita eny an-lavanao intsony koa aho fa mba mieritrereta amin'ny sisa e! Izay mihitsy koa anie no mety e! Aiza no dia ho tantanana foana lava izao? Sady efa handray 18 taona anie za zao ry maman e! Hum! Ny fahamatorana no zava-dehibe ry Stefan fa tsy ny taona velively a! Ka i maman ihany ary nilaza fa matotra loatra alohan'ny fotoana? Oviana koa no niteny an'izany? F'hita fa niteny an'izany maman e! Tamin'izay aho seize ans angambany. Ee, efa roa taona lasa be izao. Marina izany tamin'izany fotoana izany fa tsy izao intsony e. Ny maman koa rehefa mitsipaka ny heviny dia lazaina fa maditra. Ka ny anao anie tato ho ato izay dia tsipahanao daholo daholo izay zavatra lazaiko anao e. Heverinao fa hasoanao mantsy ny fandehananao amin'ny saim-patanao a. Ny fisotroanao an'io labiera io izao dia lasa mahazatra anao mihitsy tato an-trano. Tsy mba misy andro fety intsony fa dia misotro isan'andro isan'andro. Rehefa mba miteny an'izany aho dia lazaina fa be moral. Eny e, ataovy, ataovy, tohizo fa tsara. Rehefa lasa mpisotro gaigilahy tsy afa-miala intsony, ee dia voan'ny cancer, eo vao gaga. Aa, zay zao dia tsy tapitra indray raha tsy afaka adiny iray. Hitanao izany? Tsy misy raisinao am-pahendrena intsony izay mba hanatranatro fa ny menomenona toy izany no asetrinao azy. Miitatra be nge izany resaka izany e. Nanomboka tany amin'ny firotsahana mistera ka hatraty amin'ny fitanisana ny didohan'i Stefana rehetra. Pff! Tsy koara angaha rehefa zay ny revinareo fa hoe adalàna ny manao an'ireny a! Fa zao, Aboriko eo any amin'izay izany resaka izany. Ry lanitro, izany famalian'ity zaza ity. Aboriko eo amin'izay hoa. Ah, fa vadika aloha ny resaka e. Efa azoko ara-panondro aho izao. Ka ahoana amin'izay aloha le promesse-n'i maman hoe hividianana moto? Taiza indray koa nilazana izany? Oadray le! Ary toa ohatran'ny hodian'i maman fanina indray anie izy izany e! Ahoana koa ary nareo izany le anona? Ka izao aza ianao tsy afaka mitondra fiara, tsy manana moto, efa tsy mahatombina trano mihitsy ka indrindra raha hanana an'izany. Huh! Zay indray! Tsy maninona koa rangaha aleo aho diso fanantenana any a! Ee moa izany vavanao ry Stefan, mangataka zavatra amiko ianao dia ianao indray no avo vava. Ka nareo anie Rabôfy ohatran'ny mampifilafila e! Eh, izao fotsiny tsarovinao a! Raha tsy mahazo aty aminao aho, tsy maintsy mahazo any amin'i Papa ka ze tianao! Kay zany, aiza zany Rapetera, aiza zany e? Kaiza e, kaiza kaiza. Ah, salut Razoky a, ah, de ahoana? Zao e, zao mi-resiste zao na de nilaozan'ny akama aza e. Kay de. Fa aiza aloha raha Stefa mpangala-badin'olona iny e? Humm, de zao koa hono voabokobon-dRapetera fa miaraka Rastefa sy Sabrina, miaraka lesy Rastefa sy Sabrina a! Mpangala-badin'olona amin'ny ialahy hatramin'ny oviana indray Rastefa a! Hita fa za mihitsy e! Ataoko mihinan'ny angano iny raha hitako eo. Santary zao ihany ka mifampibirida joba tss. Eny tokoa trano a, ohatran'ny tena lasan'ny ledala tokoa trano Sabrina e! Raha anankiray ity no tsy tia mitotokoba tavy aho an! Tsy misy an'izany lesy e! F'aiza lery io a? Nga tsy mibôsy takaka androany? Tss! Bôsy izy lesy fa aza manao toa an'io moa Rapetera a! Mpinamana ihany ve lesy de efa be lasotasota tsy Ka iza mila sotasota e an! Za sa lery an! Valio kely ah! Valio kely ah lty e! Tss! Kôzin'ny lisany lesy zany fa tsy tsy misy idirako ah! Any laisany any zany e! Lasa nanafika any amin'ny lycée any lery raha tian'lah ho fantatra ihany koa e! Tss! Ye moa lesy zany izy! Fa nga lery raha hoe bôgôsy de ho azony dôlo ny sipa eto amin'ny tanàna e! Tss! Sipa aza lesy manaiky hiaraka amiko ialahy ve tsy. Ah! Ialahy koa ve mitady e! An! Mitady ialahy? Ary sao dia mba nifanarahan'ny lisany ary zao matoa ialahy miharoharo azy toy izao? Tsisy an'izany lesy e! Vaoka marina e, tena aoka hilamina Rapetera fa tsy. Hay, iny lery fa aleo anatonako anaovako kely azy. Tsy aoka lesy Rapetera, aleo hilamina fa inona ary ity fa nareo ve Allo tsy raha cowboy a? Eric hipoka fa ianao koa ve tsy te hahita kombaka e? Sady mifampitana tsara io raha ny fijeriko azy, aleo anao eo fa ialahy koa ny ohatran'ny tsy. K'aiza ianao izany no toa ohatra misontsontra be Rapetera a? An? Mbola elah ihany ve le tsy mataho-tody ity no manatsafa voalohany? Fa inona ny ratsy nataoko no tsy sahy manatsafa an'i Toa a? An? Ary todin'inona no atahorako? Todi-pitia ry le tsy vanona ity a! Oadray! Nahoana no fanao tsy vanona e? Ary aza mifamingavinga kely fa samy tary a! Matanjaka ve lesy elah hifanamboatra amiko fa tsy eo elah ny be vava eo. Fa inona marina aloha no mampisondrotra an'lah toy io e? An? Tena tsy azoko mihitsy. Fa ny jobako ny biridel ary le marivo salosany ty a! Hay ve ra Sabrina e! Ka ny joba an'lah ihany ry lery no nanantim-potsiny ahy fa tsy za mihitsy nitady azy a! Ary tara be ianao raha izao vao mahafantatra an'izany. Ee. Dia mbola hanome ihany lah amin'izany a! Fa nga ialahy no tena bogany dia mahazo ny zo hanindrinindry ny bandy e! Za nga moa no nanindry an'lah? Fa adalan'i Sabrina hoa ny niantsampy tety amiko, mazava angamba izay! Dia mandry ve ny sain'lah le mivady kondana ity? An? Vady beako mihitsy ny kitikitihan'lah a! Dia hanaiky mora an'izany aho! Ho setrin'izany dia tatazo lty e! Hay! Ary toa mamely! Kay! Ary sao dia heverin'lah fa mitsatsaka amin'lah aza ny bandy a! Iny koa ary le ty ny valiny mba zakao a! Ô ry zandry e! Oka lesy e! Oka marina fa Aleo tsy. lesy ito fa le ty aleo hiady eo, alefa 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 ao ao alefa. Izany ary e mba ahoana an? Mihevitra haharesy ny ceinture noire ve lah ry le dedako ty e? Eric! Eric a! Ay Stefan! Ary maninona koa ny masonao no mangana be ohatr'io? Kay Sab- Sabrina, manahoana ianao ry Sabrina? Salama e! Fa angaha mbola tsy renao ny vaovao e? Efa reko tamin'i Petera fa manahoana aloha e? Manahoana marina izy ao e? Dia ahoana i Stefan? Toa hoe tena nataony tsy afa-maina tokoa ve e? Tena voa mafy aloha lery e! Zany an! Za aza nampisaraka an'i lerony teo fotsiny nidirako teo, zao no mahazo ako. Dia ahoana e? Any amin'ny hopitaly zany izy zao? Aa, efa nody any an-tranony izy ka. Fa tena miaiky aho retsy fa maza an'ilay Petera ndry iny a! Ka Tena kozy e! ceinture noire amin'ny karate anie iny e! Tsia, tsia. Ka velona soamatsara ihany zany aloha i Stefan araka ny fahafantaranao? Aa, tsy nahafaty azy kosa aloha iny e. Hay. Tsy ny adala koa anie tsy mbola nahalala an-dRapetera tsara tonga dia nirisika raha vao niantsina ady e. Ka andavanandro aza izy misetrasetra ka maika fa hoe nandray ray kely e. Tena tsy. Za aza ve moa sipa ny asiany rehefa mihetsika ny androny ka maika fa ny toy izao foana? Zany ve? Hum. Tsy anareo koa moa ve tsy tsy vao niaraka tamin'i Rastefan dia efa nisaraka taminy ko aiza ary? Aa ka natahotra ako. Hainao moa no nandrenesako ny vaovao? Dia hoe ahoana tokoa indray Sabrina? Raha Petera tenany mihitsy no tonga tany am-bovonay nilaza hoe ndeha amin'izay vonjeo ny Stefan-nao fa zara fa velona sisa. Izany aho hozy izy ianao raha tsy saika lasa adala. Dia votsi-droa kosa aloha ianao izany amin'izao an! Raha Stefan ve dia mbola hiaraka aminao ihany nefa fantany izao fa Rafy no namono azy? Tsia! An! Angaha izany no kôziny taminao e? Aa! Fa ahoana fotsiny? Fomba ahoana koa moa no hihaonako amin'i Lery sahady fa asa? Ndry! Ny tarehinao ty no mampalaheloko, tsy marary be ve zao io? Tss! Izany koa ve moa ho hita ho anontaniana e? Izany hoe ho tompon'andraikitra amin'izao zavatra izao koa aloha tsy tsy nahavatra nijery an'i Lery fotsiny aho. Marina aloha izany e! Ary rehefa dinihana dia antsika mihitsy ny faute fa tsy an'i Stefan velively. Fa naterinao ve aloha izy avy eo e? Ie, nateriko lery, nateriko tamin'ny dabany izy fa nanazava ny zavatra rehetra tamin-dRabofo no tena gaiko. Fa ahoana e? Ka notantaraiko azy ny marina rehetra ko, ranomaso izao a, menomenona izao, saika tsy hanaiky mihitsy izy fa hiantso polisy hono. Dia niantso ve? Aa, nreseko lahatra teo izy aloha tsy hanao an'izany ko. Tadiaviny ho hita hatreo ny raharaha. Soa ihany. Ka isika rahateo tsy afaka hiala amin'ny ora toa ka raha vao misy an'izany eo dia tsy afaka tsika e. Fa ahoana kosany? Izany ko. Eny e, mampalahelo kosa aloha ny bofiny e. Zanany lahitokana kosa ve no norotahan'ny bandiko. Sady izay indray tsy ratra moramora no nanjo an-janany fa tena zava-doza be e. Fa angaha moa dia tena grave be mihitsy izy izao e? Ka efa hoe graviko ty Sabrina ty koa ve maninona e? Sa marenina tsy mandeha ve ianao fa hoe graviko? Aa! Ka raha izany dia tsy maintsy mamangy azy ako. Mamangy an! Izay mihitsiny ka, sady ahalalana ny eritreriny momba amiko amin'izao fotoana izao ko. Dia dia mandehana mihitsy ianao mankany raha te hahita akaiky ny mahazo azy fa tsy tsy eo be fanontaniana eo. Hitanao tsara ny vovony ao an. Manahoana tompoko? Manahoana? Saika hitady an'i Stefan azafady. Marary izy ka tsy afaka miresaka aminao akory. Ka hamangy azy mihitsy anie tompoko no anton-diako e. Hay, fa inona moa ianao izay? Za namany ka. Olon-tiany re raha ny marimarina kokoa e. Sabrina no anarako. Hay ianao no nanadalan-janako nampaditra azy, nampianatra azy hingitrika, hamalivaly ray aman-dreny ary hiady aman'olona? Azafady indrindra tompoko fa tena tsy misy azoko mihitsy izany resakao izany a! Za indray no tadiavinao hanazava aminao amin'ny antsipiriany tamin'ny drokodrokinao nidrokodrokinao azy hatramin'izay? Hum! Dia tsy marina indray fa ianao no mpamosavy nitarika azy tamin'ny fomba ratsinareo manomboka tany amin'ny hoe famalivaliana ka hatramin'ny. Aza, azafady kely a! Aza mifanoso-potaka kely ramatoa ty a! Hita fa zany. Ary tsy hiady aminao no anton-diako eto fa hampiditra ahy ve ianao hijery azy sa tsia? Tsy hampiditra ry kalakely ty a! Ary tsy ilaiko mitakisikisina aminy intsony ianao sy ny toa anao rehetra manomboka izao. Ay! Huh! Ka teneno koa ary ny zanakao hanaja tena tsy hanadala sipa e! Zay fa veloma ianao! Tonga teo Sabrina-nao. Aiza le sonné teo? Eh. Ka nahoana ary no tsy nampandrosoana? Ko raha tsy boaty ny tranoko ampidirako an'olona toy ireny. Fakofakon'Antananarivo? Ohatray. Fa inona nataon'i Sabrina amin'ny mamany no ohatra misondrosondrotra be toy izao? Na ny fitafiany fotsiny aza dia efa milaza zavatra betsaka e! Mini jupe kely tsy mahasarona akory, aleo miboridana raha toy ireny ihany. Ka tsara bika kosa ange izy ka inona ary no maharatsy an'izany? Ny ataonareo hotesy aza angamba moa. Angaha tsy fantako? Aza manoso-potaka ny hôtesse de l'air kosa ianao ry Stefan a! Hita fa zany. Oviana aman-tany ianao no nahita anay manao mini-jupe toy ireny na dia inona kosa aza e! Nareo koa ve moa tsy hanaratsy an'izay ataon'i Stefan foana e! Ka mba jereo amin'ny fo tsy miangatra fotsiny e! Tsy haiko na tsy mahalala ny tsara sy ny ratsy sy ny mendrika sy ny tsy mendrika koa ianao miaraka amin'olona hita avy hatrany fa maivamaivam-piainana toy ireny na dia manampy maso fotsiny aza ve? Mahiratra tokoa ny masoko saingy tsy mbola hitako aloha izay maharatsy an'ireny hatramin'izao e! Stefan a! Inona? Azon'ody ve ianao ity sa efa gaigy mihitsy e? Baka aza tsy afaka dia inona no mahamaika anao amin'ny sipa sahady? Sady izay ity ihany dia olona toy ireny? Tsy azon'ody na lasa gaigy izany aho e! Tsy izany aho fa mitia ohatran'ireny olona manam-pitiavana rehetra ireny. Ary ny fitsirian'ny fitiavana tsy miankina amin'ny taona sy ny fahaizana fa rehefa tia ianao dia tia na zazakely vao 12 taona aza. Avy indray ianao sy ny famalianao an! Fa zazakely ve no fiheveranao ahy ity e? Sa tsy mahay miaina mihitsy ianao raha tsy manao an'izay mahatezitra ahy? Aa, tsy mitovy mihitsy ny longueur d'onde-tsika ry maman. Aza tsiny aloha raha mifanjinja lavitsika. Zao ry Stefan a, raha mbola raisinao ho reninao ihany aho dia mba henoy ihany izay lazaiko fa aza dia faly mamaly foana ianao izao isaky izay mihetsika izao e. Ka tsy sitrapoko anie ny hamaly e! Saingy tsy mety mihitsy satria. Satria efa zatra loatra e! Hum, miakatra be koa le mba foko izany ny resaka aminao. Leo miteny aho nefa voatery ihany ne noho ny hoe ny fon-dreny tsy mahatanty ny hahita ny hoe inona ny fiafarana, indrindra raha tovovavy toa ireny ve no iarahanao. Aa, noho izany dia tsotra ny teniko e! Ahoana ry maman? Applicable ve aloha ny suggestion anao sa fandrarana tsy hiaraka amin'izay tiako fotsiny e? Sa didy jadona sy zo tsy azo ivalozana e? Andriamanitra o! Inona re izany tabataba be ato an-trano ato izany? Ha! Hatraty am-bavahady aza mandre azy. Hum! Sady izany tsy hita hoe ino ity tononkira fa gidragidra be maka ren-tsofina fotsiny. Marina mafy tsy ohatran'ireny any amin'ny toeram-pandihizana ireny ato an-trano ato. Hum! Tena avy any amin'i Stefan mihitsy izany e. Stefan! Marenina ve ny sofinao e? Sa efa lasa adala mihitsy ianao ity e? Ino ity tabataba be ity? Ah, maman. Hatramin'ny oviana koa ity ianao ity ity hira tsy hita izay fandehany fa maka ren-tsofina fotsiny toy izany an? Ary aiza izao no ataonao rehefa tsy ato ah? Hatramin'ny namporisihanao hamonjy boaty. Inona hoe ity vavanao? Ee. Fa manompa ahy mihitsy ve ity ianao ity e? Vita fa ianao nge no namporisika ahy handihy tany amin'ny boaty e. Hein? Rehefa lasa lalina aty dia nareo indray no ohatra mody mibetroka a! Stefan, ianao no efa zaza maditra any ka zany lazainao fa nampirisika anao tamin'izany? Zany boatiboaty zany aza tsy fantatro akory. Zany no marina ry maman a! Tsaroako tsara anie telo taona lasa izay, nalain'ny namako handihy teto aho fa tsy nety aho e! Enao no nampirisika ahy! Lazao fa tsy marina indray izany, ary dia nandeha tokoa ny anao lahy. Nandeha ary tsy nijanona intsony fa dia any amin'ny boaty no lasa isaky ny tsy mianatra. Aiza izany mba fahim-piainanao ity? Ee. Aiza moa no ianao io no mba afaka baka amin'izany? Eh, ataovy e, ataovy fa ho tratry ny zafikely eo. Eh, ka za zany maharitra miandry ny zafikeliko ka inona moa ny olana amin'izany? Ary ary misy fofon-toaka sy fofon-tsigara be nge anie ato amin'ny vavanao ato izany e. Ee, eh, sady mifoka no migoga no mijangajanga izao bandy izao Rabôfy a. Aiza ary nareo zany? Inona hoe ty lazainao? Mifoka no migoka no mijangajanga. Ah, ay marina daholo ny tenin'ny mpanasa lamba mahita ny ampy-tsigara ao anatin'ny paosin'akanjonao. Marina daholo zany e. Cause vraie ne zany Rabôfy e. Andriamanitro. Adalanao no tsy te hino. Raha izany ary no izy ka aninona ianao? Stefan. Aninona toi? Dia ianao indray no mirehareha amiko amin'izany? Ka izany no izy e! Ary zao bandy zao tsy laitra ny bala ny fananarana intsony fa alefaso izay alefanao koa e! Andray! Tena loza tokoa ny vokatry ny tsy fisian'ny ray ato an-tokantrano ka. Na dia hanao izay ho afany aza mantsy ny reny dia tsy hisy vokany izany ary rehefa fantatry ny tanora rahateo fa tia azy loatra ny reniny dia zary tsy hanana hena-maso intsony fa ataon'ny mpanaraka ny sitrapony fotsiny ny sisa. Andriamanitra ô! Ampio aho. Mamelà ny heloko raha noho ny nataoko tokoa no nahatoy an'izao ity zanako ity. Ary aiza ihany ary ity Stefan? Efa 11 izao sa tsy hody? Hum! Nefa hatramin'ny oviana koa izy no tsy mody an-trano? Vohay ny trano Rabovy a! Njay eny, ary tsy mitondra fiara anie izy izany fa ahoana ary e? Aza hitako ka navelany tany ho any indray ny fiara. Vohay hoa ny trano a! Ieny re fa ho avy ahy e! Tena mamy izy izany. Stefan! Er. Hum, fa dia inona loatra no mampivarilavo anao toy io e? Varilava? Any bandy tsy mirevy vary lava fa miala tsiny kely madama a! Dray. Lero any ny varinao fa ny bandy tsy mirevy pirina. Midira ianao fa tsy ilaina mijoro sy mivilavila eo amin'ny varavarana eo fotsiny e! Tsy mirevy ny bandy. Mahatsiravina. Efa hoe tsy mila an'izany vilianao misy vary lava izany hoa ny bandy. Tsy miditra amin'ny lohanao koa ve izany Rabôvy a? Dray. He! Tena mila namana ianao ty Rabofy a. Andray. Kôzy. Stefan, aza miteniteny foana eo ianao sao mampirehitra ny atin'ny fahatezerako ao a. Tapitapy. Ka kôzy vrai anie zany Rabofy fa tena misy razoky be zay any. Tena mirevy an'i toi mihitsy. Efa hoe mangina hoa ianao Stefan. Fa dia nahoana loatra re? Tony koa mba miseho miavonavona eo nefa hita mihitsy fa mila namana izao. Andriamanitra. Mila lehilahy. Ah, Andeha mihitsy ianao matory fa efa mamo tampona ka. Oh, mamo Tsy angaha. mandre izay ambonin'ny tany mihitsy. Mirediredy, tapitapy, mahaletra mihitsy saingy hum, adalana ny tena marina ka tafihin-damba. Patalohan'iza koa izao no lazainao fa mitampona eh? Pataloha mibandy milay sady Manginy be ty zao. vava e! Ary ndeha matory fa tobasako rano mangatsiaka eo a! Oh, iza koa tobasanao rano mangatsiaka? Hay, enao mamo indray no misetrasetra an! Ka ianao tsena tsy mahay miaina ange. Ino tantara? Hay, hay, hay! Reninao anie ary Stefan fa inona no mahazo anao ty androany e? Tsy raharahako izany e! Oh Stefan! Raha tsy be moral ange nareo dia tsy mila sotasota mihitsy ny bandy e! Andriamanitro! Aiza ka isaky ny miditra ny vovozon tary de sermon tabataba z. Tsarovinao tsara fa vovon-dRabainina anie ty e! Tsy enao mihitsy no ohatran'ny hanjakajaka ato. Mipetraha tsara ianao Stefan a! Maninona? Na renao aza tsy azonao anaparana ny hamamoanao mihitsy a! Apetraho iny! Apetraho iny hoa! Raha tsy vaky amin'ity ny lohanao tsy hijanona mihitsy Apetraho aho! iny! Iny aty! Stefan! Ary toa mahay miala. Mipetraha tsara fa antsy anie iny tananao iny e! Ho aiza eo anefa ianao e! Iny aty! Kay! Sady voa marina raha nisy kely marina. Tena mamy matanjaka ity fa aleo mila atao ato amin'ny douche ato. Ary toa miavona. Aiza? Aiza izy teo? Vao ity a! Vao a! Ah, Vakio io raha vao vakinao io varavarana io e! Ah, Vao ty ry ilay kiala maivan-doha ty a! Vao! Vao! Aiza io? Eny e, tsy maninona fa dia andrasako eto foana ianao. Aiza no tsy hivoaka eo kosa anefa e! Mandehana ianao matory Stefan a! Tahian'Andriamanitra re ianao e! Ndana matory a! Raha te hatory ity dia mivoata aho a! Voa! Ho hita tena tsara fa ataoko mandry am-piadanana mandrakizay tena. Indrisy ry zanako. Ohatray le. Maninona ary izany tanako izany? Ary, ary toa maratra be ny tanako. Fa inona koa ary no nahatonga an'io? Kay, tena maharary izy izany marina. Ary ahoana ary izany? Hum? Ahoana koa no nahatongavako taty am-bovo? Tena niady tamin'i Sarah no nahatsiarovako tena farany. Aa, tsy niady tamin'i Sarah ka. Lay be aza ny fiarahana tany amin'ny restaurant iny fa ahoana ary izany? Za moa niaraka tamin-dry zalahy. Tena izay marina. Dia ilay namely mavesatra dia izay no tsaroako farany. Iza ary no nitondra ahy taty Ambovo? Ary aiza ny daba? Kobon-dRabofy ve? Kay le! Tena marary mafy izany tanako izany. Loza ity marina. Ela ny ela ka tratra ihany ity ny nafenina. Tsy maintsy ho mamy tampona aho mantsy matoa. Tsy tsaroako intsony ny zava-niseho. Miomàna indray aloha amin'ny moral Rastefa. Midaba amin'izay tsy hita hoe aiza. Hay taitra! Nisava ny toaka a! Hay, maman. Manahoana maman? Manahoana? Nanao ahoana ny tanana? Tsy efa feno rà izay ny fandriana a? Oadray le. Eny tokoa. Fa naninona no namparatra ny tanako ry maman? Izany no nalehany rehefa tsy mahay mandanjalanja izay tokony atao intsony e! Vao ny tanana aza izany fa rehefa kelikely dia hiteti-belona amin'ny antsy mihitsy aza angambany. Ataovy e! Ataovy ihany! Efa tsy raitran'ny baran'ny fananarana intsony tokoa mantsy ianao ka hum! Tena manahirana tokoa izany tanora izany amin'izao fotoana izao e! Oka re ry maman! Tena marina raha mba misy tsaroako mihitsy ange no nahatonga an'io e! Ianao ihany no nikapa ny tananao tamin'ny antsy e! Maninona? Izany e! Ary dia efa karazana toaka tsy haiko eritreretina intsony no sotroinao tany matoa tsy tsy nisava akory ny toakanao ary tsy nandre an'io ratra io. Fa ahoana marina ry maman? Efa hoe izany ka inona indray e! Tamin'ny 11 alina ianao aho nody ary nila vaniny tamiko. Nanao izay resaka mahamenatra sy rediredy tsy haiko averina rehetra izao hoe noroasiko handeha hatory ianao nefa tsy nety. Norahonako notorahana hoe hotobasana rano mangatsiaka indray ianao dia nitroatra ary antsy lava lela no teo akaiky teo nanenjehanao ahy eran'ny trano. Hum. Maninona tsara hoe? Izany e! Dia saika ho vonoiko ve izany maman? Eny e! Huh! Namonjy ny aiko aho fa namonjy niditra tao amin'ny ladosy haingana nony nandalo teo. Nidakadakanao indray ny varavarana teo. Nivazavaza amin'izany an! Mahamenatr'olona! Hum! Mahamenatra mihitsy e! Nony tsy nety nivoaka aho dia niantsy te- niantsy amin'izany tsinona mbola teny an-tananao ihany dia saika hovakianao amin'ny antsy indray le le varavarana. Ka tamin'izay aho nandrenesako zavatra mipoaka be. Nihika indray mandeha anefa ianao ary dia tsy reko nimenomenona intsony. Nivoaka moramora aho avy ao amin'ny douche dia indro ianao mitomany tsy haiko na mandre marary na ranomaso toaka satria hitako ny tananao voakapanao tamin'ny antsy ka nandeha rà be aok'izany. Nanatona anao aho hoe hanao pansement indray ka voaroaka sy voaompa e! Azafady re ry maman. Loza anie izany e! Soa ary ianao fa nay niafina fa raha tsy izany dia tsy haiko izay zava-niseho. Tena tsy tompon'ny tenako mihitsy aho matoa nahavita an'izany rehetrarehetra izany fa mamelà re an'ity maditra anao e. Eny e! Tsy voanao aho tamin'iny nefa na ho ela na ho haingana, asa! Ary amin'izay fotoana izay angamba ho faly ianao satria maty ilay reninao mahantra manembantsembana ny fiainanao. Hum! Asa e! Mifona re ry maman fa tsy hanao intsony aho. Mamelà re fa Tena diso daholo ny zavatra rehetra nataoko taminao hatramin'izay e. Diso fantatro loatra re ny tsy fitiavanao ahy Stefan fa aza mihatsara velatsihy eo e. Izany zavatra rehetra rehetra nataonao tamin'ny alina izany an sy ny famingavinganao ahy dia manamarina izany. Ary na dia ataoko hoe aza hoe tsy tompon'ny tenanao tokoa aza anie ianao an, izay no izy e. Tena teny sy fihetsika tsy voahevitry ny mamy fotsiny izany ry maman. Za ve dia hahavita hamono anao? Aiza moa ny tany alehako raha sanatria maty ianao? Huh! Ny fihetsika sy ny firesaky ny mama anie ry Stefan dia zavatra atao aminy e! Ny zavatra efa mibahana ao an-tsainy e! Tiany atao izany nefa tsy afaka izy na koa hoe tsy sahy ka rehefa mamo izy tsy maharindra izay atao intsony izy dia miseho izany e! Ka amin'ny maman zany de faniriako ny hamono maman? Aha, tsy zany ry maman. Marina fa maditra anefa de paozin'olona hanana faniriana toy toy izany koa ve izao fijerinao azy zao e? Tsy iadian-kevitra re zany Stefan fa aleo aloha ity tananao ity asiana fanafody e! Tsy marary be ve io izao? Ary toa tsy mamaly ianao fa ilaozanao mivandravandra fotsiny e! Tena milatsaka ny ranomasony marina. Fa misy inona e? Misaotra ry maman. Misaotra fa na dia maditra sy manao izay mampalahelo anao foana aza aho, tsapako fa tsy miova anie ny fitiavanao ahy. Hay tsapanao ihany izany? Fantatrao fa mampijaly ahy ny ataonao fa nefa inianao atao ihany? Tsapako re ry maman. Fantatro fa tsy mety ny ataoko nefa. Nefa ahoana Stefan a? Maman, tsy afaky ny hampanantena anao aho fa tsy haditra intsony fa ny an'ny azoko lazaina dia mihinina aminao aho fa tsy hikasi-tanana anao intsony manomboka izao ka. Fa dia inona loatra ny kôzy mahavariana an'i lisany ato no toa tsy miraika hamonjy ny tary mihitsy lisany e? Mipetraha lahy fa kôzy voretra be ty. Tena voretra mbola tsisy otran'izay mihitsy. Mipetraha lahy. Fa ahoana lty? Misy voatanan'ny osika indray angaha ny tary no ohatran'ny lasalasam-borona daholo, indrindra moa ny tary mpanao pointy. Efa miteny an'lisany anie aho. Mba vidividio ihany hoa ny toerana hiodinana fa misy sadika anie ireny osc ireny e. Tsy izany lesy Rastefa a. Fa inona? Misy jingy lesy ny akamantsika misy jingy a. Hum? Misy jingy? Kozy ve lty? Rapetera lesy zany a, rapetera ny jingy. Ah! Jingy ve Rapetera? Olty! Voavaky omaly anie izay mitsam ny ony e! Ka na afakomaly lesy na inona fa omaly hariva nedala no maty ah, zay. Kii! Dadany indray izany kle! Revy mbola milay be zao ve rangahy de jingy sahady lery? Ratsy be zany re ry zalahy a! De zany zany no ohatran'ny mahavaky saina an'lisany ohatran'io? Tsy zany lesy le dala maty any inona no raharahianay azy e! Sady nipasin'i lery tamintsika faraparany ireny nefa i Ramalala fa ny antony nahafaty azy mikasika ana mahakasika antsika akaiky sady mahakasika an'lah koa aza a! Fa ahoana le? Angaha iza mono koa isika namany rehetra? Tsy tsy any mihitsy lesy ny pasiny a! Tsy nisy namono akory lery fa namono tena raha tsy fantatr'ialahy lesy e! Eh! Raha izany dia sitrapon'ny adala izany ny handeha any amin'ny varo-tsy mifotiko. Tsy tay aloha ianao hoe cool fotsiny hoa! Mbola tsy ren'lah anie ny tohiny e! Tohizo lesy ra Eric a! Zao lesy ra Stefan, namono tena lery fa voan'ny sida. A! Kozy ve? Ka hita fa kozy inona indray ary? Ka tsy voa koa zany lisany e? Fa elah miteny io kongo, tsy fantatr'elah ve fa joban'i Rapetera taloha anie Sabrina sipan'lah amin'izao fotoana izao iny e! Aoka Ah, lesy. sady taratasy vao azony vao haingana tamina cox no nanehoany fa voan'ny sida izy a! Aza mampio ny teny eo lesy fa mandehana manao fitiliana. Ny sida koa anie lty efa ela no nisy e! Ka nahoana no nivoa Rapetera vao mikoropaka lisany? Andao lesy hiaraka a! Tsiko ary fa andao e! Andao any isika telo mitsam. Fa entre-pa aloha a! Fa inona indray e? Ahoana? Oay! Ry lty le sipa reveko be a! He! Monty ny kiala kely fa manja! Io indray ny nofinofin-dRastefa tato ho ato. Ary ny an'i Lery ny sipa hendry indrindra eran'ny tanàna ihany no petahany a! Ka io ny spécialité an-dRastefa e! Tena milay lesy izy a! Tena kosa zany. Hay tokoa moa ka i Erika ty e, Erika. Erika? Pele tsy nidimy ra Fabien. Fa ahoana le? Efa niaraka tamin'isany angaha izy iny? Tsy hoe zany fa mba fantatr'ialahy fa hatramin'ny ranomasin-dra Erika aza efa nalatsany fa tsy nasiany nisipiny vidiny akory. Fa tsy hitan'lah zany hoe efa nataony vintana hiaraka isika satria mitovy ny anarantsika. Hozy le sipa hoe ny ny anao Erika ny anah Erika. Ka ahoana? Hay! Tsy ary ity elah nanaraka azy hatrany ambovony ity. Very maina ohatry ny ganagana mitety asa any lah fa ambarany efa tsy nahazo valinteny mahafapo mbola voky sermona. Za de efa mikaozy amin'lah a. Fa ahoana le? Angaha nitoriany teny lisany? Tsy izany lesy fa izao a! Lery a mbola nandamina tsara ny tratran'i Bainina Nadine. Zany a? Izay tsy inona fa pasitera. Marina hoe Tena koa ze. De ahoana lty? De ahoana moa lesy zany fa tsy o le razoky hoe mibeba e. Beba zany e. Ary sady oainina anie aho tamin'izany Rastefa menatra fa ny tena mampime anay mitsamy de samy tsy nisy nifampitantara mihitsy zay fa nony nandeha ny resaka de nitaraina tamin'ny ledala Hay le dala koa nefa teo ny niala Hay ve mahazana be ohatr'izany iny sipa iny e? Mazana letsy iny Rastefa, zany efa namoroana ranomaso zany hoa, tss fa tsy nahapotsina azy akory le ty e! Manandrama lesy elah raha mba te hahita a! Zany a? Tsapatsapao ny vintana fa ze milalao ihany no mahazo e! Aleo hanaovan'ny spécialiste azy e! Ho hitan'ny lisany eo tsara fa tsy maintsy mandresy Rastefa! Hehe! Mazana ve misy ohatran-dry Felana sy ry Katy fa rehefa nirahatra an-dRastefa indray mandeha de je t'aime ihany ny fetra Eh, ho hitan'lah tsara Felana Felana Katy an'lah. Ialahy mbola tsy zatra elan'ny sipa-pa io tsara. Mikoty azy ialahy de ahita e. Heverin'lah fa maha spécialiste an'lah angaha Nadine? Ol ty Rastefa. Le bandy metisy tao amin'ny TC aza anie ty efa nataony leony azy mihitsy e. Efa mahasoratra hatramin'ny tononkalo dactylo. dactylographie zany. Inona ara ny olana am raha Eric amzany, aleo lery hanandrana fa teo ny niala anie le dala io ka hainy tsara ny mety fahalemen'iny sipa iny e! De any lako. Fa ahoana? Fa misy inona no tsy miteniteny ianao izany e? Marary sa tezitra? Diso fanantenana, raha izay no tianao ho fantatra. Mpiatsara velatsihy tsy vanona tsy misy ilana azy raha izay ianao e! Izaho? Ianao io mihitsy e! Ohatray! Sao dia mihevitra ary ianao fa hoe azonao ampandriana adrisa amin'ny maso mpamitaka ao sy ny teny malefaka ao ary ny safosafo tsy vanona ao izao vehivavy izao? Mihevitra ho tsotra sy kentrina mantsy ka manararaotra toy ny banga mey alina izato Stefan mpiatsara velatsihy a! Marenina ianao e! Ary tsarovy fa mbola tsy nanompo anao anie aho ka fero kely ity vavy e! Tsy hangina aho e! Ary tsy ampafirin'ny nataonao ahy n'inon'inona avoakan'ny vavako androany. Hum! Azavao ny teninao madama. Hum! Tsy azoko loatra mantsy. Hay hihaino ahy ihany e! Azavao e! Taiza ary ianao tamin'ny lakamisy hariva tamin'ny 6:30 hariva e? Tamin'ny 6:30 teo eo, mba valio kely aho hoe taiza ianao? Alakamisy hariva? Oh! Niaraka tamin'i Elena ka maninona moa? Hay, i Elena no anarany e! Moa tsy zoko ny ho saro-piaro amin'ny olon-tiako? Tsy nampoiziko ianao, tsy nampoiziko izany mihitsy ny toetranao. Fa mihevitra anao ho iza koa anefa ianao ary mihevitra ahy ho iza e? Andray! Fantatrao tsara ange fa. Izao no izy ry Nadine a! Izao no aoka hiditra ao anatin'ny lohanao. Tsy ianao velively ary tsy hisy velively n'iza n'iza eto an-tany afaka hanantena fa ho tompon'ny fitiavan'i Stefan 100%. Aoka ho fantatrao mazava tsara izany a! Dia sahanao? Sahanao no mivaky an'izany amiko? Tsy vanona ianao! Sao dia ianao kosa aza no tia tena loatra? Tsy mieritreritra an'ireo tovovavy hafa toa anao? Izay ampirafesinao ahy? Raha izay no itiavanao azy, tsy maninona. Mba mieritrereta ihany ry Stefan a! Marina fa be mpitia ianao nefa mba mieritrereta ihany na izany aza. Hay raha araka ny eritreritrao izany dia mila vehivavy aho ankehitriny hitaona ahy handinika sy handanjalanja an'izay tokony hataoko? Hein! Diso hevitra ianao ry Malala a! Efa mieritreritra sy mandinika ary mamakafaka izao bandy izao vao manao zavatra sao ianao mihevitra. Na izany aza ry Stefan a! Mihevi-tena ho tanteraka loatra ianao. Tsara tarehy ianao, matanjaka, manankarena ary mahay. Noho izany dia mihevitra fa tsy mila ny hafa fa ny hafa no mila anao. Eny fa na amin'ny fitiavana aza dia heverinao fa zonao ny hampirafy sy hampanaiky ny maro aminao. Miteny anao anefa aho hoe. Ampy izay ry Nadine a! Rehefa tsy mirevy ahy intsony ianao dia tsy quoi fa eo ny be moral io. Ary aoka ho fantatrao tsara fa tsy mila sipa miseho interessante sy mitady hitondra any amin'ny sangako aho a! Tsy izany ange no tiako hahatongavana e! Fantatrao tsara fa tsy te hisaraka aminao velively aho. Tiako loatra ianao ka. Izay no mahavoa anao e! Tsy mila ity olona ray be izany ry kalakely ity fa ho reraka eo foana nareo raha izany ny fomba fiainanareo a! Ka mba manontany anao ary aho e! Maninona? Ahoana no hevitrao raha mahita. Eny an-tratran'olon-kafa? E! He! Asa! Nefa tsy mampirisika anao aho amin'izany fa raha tsy te hahita lohana bandy ianao dia tanteraho ary e! Hay kosa! Ny tokony hataonao izao dia ny mitia amin'ny fo madio ary tsy mieritreritra an'izay mety ho fiainako any an-kafa raha mbola miaraka ihany isika. Sady tsy reharehanao koa ve izany miaraka amin-dry Rastefa bôgôsy izany e! Oadray! Fa nankaiza daholo akia ny lehilahy teo ry Sabrina a? Stefan indray izao no tadiavin-dry io fa fantatro a! Mampime ahy akia ity ndry ity ko. Tsy hitako mihitsy izay mampime an-dry amin'izany. Sady faran'izay saro-piaro no possessive be ohatrin'ireny inona ireny. Aa! Mba sempotry ny fitiavan-dry akia ilay zanak'olona. Tss! Ndry koa aza be morale eo fa tsy mila manontany ny hevitry ndry akory nge za raha ny amin'izay tokony ho fihetsiko amin'i Stefan e! Humm ary zoko koa zany fa ataovy ndry an-tsaina amin'ny maha vadibeny ahy. Ka za zany amin-dry vadikely fotsiny sa vady masay? Fa Ie, sao dia mihevitra ary ndry. Fa ahoana ry Sabrina? Izany e, izay sy Stefan nge efa niaraka fotoana maro fony mbola tsy nisy akory aza ny tantaran-dry e! Tena marina ve ki izany e? Anontanio nkizy raha tsy mino ndry a! Saingy hoe efa nisaraka aloha izay e! Ohatran'ny be loatra ny sipa miaraka amin'ny adala dia aleo mipitsika ako. Fa iza avy e? Mbola misy ankoatran'i Elena ve izao? Ndry hoa tsy taitra fotsiny ary tsy maintsy miaritra amin'izany ry ty rehefa miaraka amin'ny jiolahim-boto a! Hum! Ary tohizo ihany ity manarakaraka lavan-dRastefan amin'izay rehetra alehany ity fa hahazo paquet voatankina. Hum! Fa entre pas aloha e! Nankaiza hoa ry zareo teo e? Dia fadifady ange hono akia ity toerana ity ka sao dia mba manany any toera-mason'olona any indray aza ry le sahasaha maty ireny e! Lasa nilomano re ry zareo fa ndry koa. An! Fa angaha tsy hoe tsy azo ilomanosana indray ny rano aty fa tsy tia vahiny e? Fa angaha moa misy an'izany e? Fa angaha ndry tsy teo tamin'ilay rangahy tompon-tanàna iny nilaza an'izany e? An! Hay ve? Aa! Andao haingana akia tenenina ry zareo raha izany ka! Andry ko fa lozina koa ary ity afitsiko ry Stefan. Dia izy izao indrindra ange no tena nandre an'izany dia mbola lasa ihany e! Ary raha ny aiza fa toa ohatran'ny tsy misy olona mihitsy ange etsy izany e! Fa nankaiza tampoka teo tokoa izy telolahy e? Hay ry ry amin'ny ilany ry ry kia! Aa! Za amin'izany efa mivadi-po mihitsy. Ary efa lavitra ange ry zareo izany e! Toa telo ange akia sisa ry zareo izany ry Nadine e! Fa nankaiza Eric e? Hay eo akaikin'ny vato io izy re e! Hey! Mivoaha tao haingana nareo fa efa hoe tsy azo ilomanosana ange io rano io e! Ary tsy mandre ve ry zareo izany sa mody fanina e? Fabien! Eric hoa! Stephan! Oh Rastefa a! Antsoin'i Nadine anie elah a! Ah, hay Nadine! Ity sipa ity tsy tena mahanaiky kely mihitsy. Efa mahasosotra mihitsy saingy Atao ahoana moa ny fametrapetraka azy? Voatao haingana ianao miaraka amin'ny vava fa efa hoe tsy azo ilomanosana anie hono ny rano aty e! Fa tsy renareo ve le tenin'ny olona teo e? Ireto sipa ireto koa lesy mandreraka mihitsy fa sao dia heverin'ireo fa tsy mahay milomano aho tsy dia. Nareo rangaha za maty ohatra fa ohatran'ny trondro be daholo anie ireto bandy efa hatramin'ny tsambo ry inona ary mampikirapaka anao amin'izany a? Zay indrindra hoa! Nareo aza mbola asaina hirotsaka ety ihany koa ko! Ooh! De de inona lesy no anaovandreo eo fa i Rastefan ty koa tsy inona ny akanjo anaovandreo eo? Tena marina ange ry zareo zany fa mivoaha tao haingana nareo dia mbola tsy mahita loza e! Mba mivoaha tao moa ry Stefan avy ety ianao a! Dia Erika koa e! Dia inona moa zany fa ny tenanay sy ranjara zany tsy koara maty ety e! Zany le samy mivoaka daholo osy tale! Mialona angaha? Ontso! Lasa elah ra Eric raha hivoaka fa ny ahy ndray aloha tsy ze ahantahantan'ny sipa mihitsy no hampiala ato anaty rano ato e! Aoka lesy ra Stéphane marina fa fitiavany an'lah anie no mahatonga azy hanao toy io lesy e! Tairo ny grôle ra Stéphane fa ny sipa foana ve ho hita eo? Haingana ze ray tonga ery amin'ny vato ery haingana lah! Tairo ary e! Tairo! Isa, roa, telo! Ary angaha nareo roa lahy ireto no nivoaka? Ie, zalahy reto mahita rano foana e! Tena i Fabien mihitsy no mampirisika an'i Stephan hijanona ao raha izao fijeriko azy izao. Fitadidiako mahatsiravina izy. Ndeha hirotsahako eny mihitsy akia fa hanala problème a! Petrary Nadine fa hirotsaka eny aho hirotsaka eny, hahita loza eo. Iny tokoa ary nenao fa lasa nanala akanjo. Tsy meloza ry Eric fa tena voa mihitsy iny sipa iny. Raha azony atao angamba dia efa torany eo anilany eo mihitsy ra Stephan kely. Tsy hitanao aza ny nataony tamin'ny sabotsy fa tena sipa misenina. Eritrereto hoe Fa misy inona e? Fa inona indray no nataony e? Marina moa, ilay tamin'ny anniversaire-n'i Andry izany dia samy efa tonga teo daholo dia Oay, o ry zareo a! Audrey, hay ve ndry efa aoriana ao e? Tena anankiray nge sisa ry zareo zany e! Mba jerenareo nge e! Tsy mikoropaka ndry fa fa inona ary ty tsy mikoropaka Tena io? marina kosa izany ry Eric fa efa bien sisa io mierikerika eo ampovoan-drano io ko! Ohatray! Fa ahoana kosa ary izany e? Nankaiza ary Stephan? Sao dia mba efa lasa nivoaka kosa izy e? Aiza izy ireto fa toa lozanareo mijajirika eo fotsiny ah! Ary aiza izany? Ato anaty tôbila ka! Makà aloha aina tsara ndry e! Ampisotroa rano aloha izy ry za a! Tsia, vao ry zalahy a! Dia inona izao no ataontsika e? Inona no lazaina amin-dRabofondraha Stéphane zao? Marenina aloha ialahy fa inona ary ity ataon'lah ty e? Ô ry zandry a! Ka lasa ny rano anie izany lery matoa tsy mipoitra ohatr'izay e! Inona intsony no azo atao eo? An! Lasa ny rano ve Stéphane? Eny akia! Mahaiza akia mionona fa tsy misy azo atao intsony a! Andray! Zay le efa nahiko. Fabien ihany zao no. Eny e, fantatro fa tsy maintsy hanome tsiny ahy ianao zao nefa iza moa no nanam-po e? Reto koa sipa be ranomaso sy mamelà re azy fa tratran'ny tsy nampoiziny anie isika fa iza moa nanao fanahy nina an'izao e? Tsy. Ka tantarao ary e, ahoana nahitanareo azy farany? Ka mitonia ary aloha ianao tantarako azy e. Zany hoe hitanao zay mitsam zany teo mifaninana nanao an'le crawl iny, za ery ankila hoy aho ery am'le vato ery de hatram'zay de lery foana no tonga aloha, de tam'le farany teo nefa de za no tonga aloha ary gaga be aho, Fa ahoana? de nandrasako teo ambonin'ny vato teo izy nefa tsy mipoitra tsony. Tena mifona re tsy ry Nadine a! Mifona re e! Aza dia raisina hoe tompon'andraikitra amin'izao aho na dia hoe noho ny maha mpinamana fotsiny aza. Fa nankaiza fotsiny teo ary izy nefany e! Dia sanatria ny vava ve dia hevitra ianao ry Nadine hoe fananiko kosa ara no nanosika azy ho lasa any rano e! An! Bandy akamako anie Rastef e! Mahaiza akia mionona fa matoa tsy mipoitra ohatr'izay izy a! Dia lasa ny rano izany. Ny tokony atao izao an, izay no tokony ho dinihantsika. Izay izay an'i Sabrina izay aloha marina izay, izay indrindra. Ka sao dia tokony hiresaka amin'le tompon-tanàna ihany aloha tsika sao mba misy fomba ahitana ny razana e. Ianao koa ve olona adala e, ka tsy ho latsain'ny olona fotsiny indray ve tsika e raha manao an'izany, efa niara-nandry ihany ireny fa ny hafatry ry zareo tamin'ny maraina fa tsy azo andehanana io rano io lomanosana mbola hiteny ahoana. Ka tsy maintsy ialana nenina kosa ange sao dia mba hita ny fatiny ry Fabien e. Aleo za no hiteny raha menatra nareo e. Ka zao ary e, fafao ary aloha ny ranomason-dry dia andao ho any an-tanàna e. Andriamanitro, andray re ny lanitro. Maty hoe ny zanako. Ny zanako lahy tokana marina. Stéphane, nahoana no dia nilaozanao ity reny mahantra e? Ah, azafady madama, mahaiza re mionona madama fa tsapanay tokoa ny hamafin'izao fahoriana mihatra aminao izao nefa faravahana mivoy ihany ny anao fa ny fahoriana iarahantsika mitondra e, aiza mionona e. Dia aiza izao ny razana e? Hein? Nentin'ireo sa mbola alaina any? Ah, ka azafady indrindra madama fa eo tompoko no tena misy olana kely. Ah, izany hoe raha ny tena marina moa izany dia tsy tsy hita mihitsy ny razana hatramin'izao e. Ah, eh, tsy hita. Ay, tsy misy akory na dia ny vatana nalevina aza. Eh, indrisy tompoko, indrisy fa efa nanao izay ho hafa ny olona tao an-tanàna fa Tsy hita popoka ny razana e. Andriamanitro. Angamba mety hitsingevana ihany hono izany indray andro any fa ny any azo antoka aloha dia tsy possible mihitsy ho velona raha Stéphane e. Zay no tena Andray re ry Stéphane. Hay dia raha tamin'iny maraina iny izany nahitako anao farany a. Stéphane. Indrisy ry fiainako. Foana tanteraka ianao ankehitriny satria ny vady nahafoy ary ny an'ny zanaka nindaosin'ny fahafatesana raha vao 20 taona monja. Fa dia nahoana loatra re? Nifarana teo ary ilay hany mba zanako. Tantara indray miseho nosoratan'i Rabemila Zoharivola Nomena na R Hasimanitra. Ireo nanome aina ny tantara, Iolo sy Ida ary Liva niaraka tamin'i Arliva, Faly, Rakoto ary Roland Ramanantsoa. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.